Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Ny faly tafaona indray amintsika tompolahy sy tompokovavy mpanaraka fandaharana Ça se dit bien dit, na amin'ny groupe iny vaovao zany, na amin'ny alalan'ny page Ça se dit bien dit. Tsy ino moa ny zavatra ilazaigny eto fa haravoagna. Misy namagna araiky koa, Dani, izay mpagnaraka tsy tapaka ny fandaharantsika Ça se dit bien dit, mipetraka any ampitan-dranomasina igny izy, nagnome fitaovagna ho an'ny Ça se dit bien dit entiny agnatsarana ny fandaharana. Appareil photo izy angamba ny tegna mahay fonctionnement ty sy agnaran'ity appareil photo omeny antsika ty. De faly miarahaba zay, Dani, ary misaotra anao nagnome zay fitaovagna ahafahantsika magnatsara ny fandaharantsika. Juste magname anjara biriky lava solidarité, caméra GoPro afaka anaovanareo interview ambanivolo agny zay tany anaovanareo interview koa. Donc atolotra anareo fo madio mafy be. Ok, misaotra betsaka anao. Zagnahary agnampy, Zagnahary anolony lany, Zagnahary tsinjo anao ary hitantana dianao soantsara iverigny agny ampitan-dranomasina igny. Avy am'le teny hoe hita mihitsy anao fa zafiny ampanjaka soa zara soa ny mizara. Misaotra anao. Aravoagna tsy omby tratra ho an'ny équipe Ça se dit bien dit nahazo ty caméra ahafahagna miasa magnatsara ny fandaharantsika Ça se dit bien dit. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Tena very avakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit, bien dit.